Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Maman Lisa, c'est l'heure. Paty Presto manolotra anao ny le JT. Presto, mamango kokoa. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LC Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kobaye, be otrikay, mety ho andretra. Kobaye, 10 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kobaye manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faltafaraka aminao indray tompo-kilasy tompo-vavy amin'izao talata hariva izao ary manasanao anaraka ny le JT hatramin'ny farany tsy ampiandrianao elatra fa omenanao avy hatrany ny lohatenim-baovao. Nitondra fanazavana mahakasika ny fitaraina ny mpiandry marary teny anivon'ny trano fandraisam-bahiny Varika hôpitaly Live Hotel ny avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nambara ny fa nisy ny olana teo amin'ny fandaminana anatiny teo anivon'ny ministera tamin'ny fanokafana ireo CTC vaovao. Mitaraina kosa ny olona manana marary tsaboana noho ny valinaretina Covid-19 any an-trano manaiky izy ireo fa tsy tokony hiantehatra amin'ny fanjakana saingy ambara fa miopampana loatra kosa ny vidim-panafody indrindra ny sara ny fiandrasana marary izay takiny ireo mpitsabo mpanamby. Miato manomboka ny alarobia ho avy izao ka hatramin'ny fa 12 ny volana May ny sidina anatiny rehetra araka ny fanambarana navoaka ny tsaradia fanamafisana izay voalaza ny filoha ny alahady lasa teo. Nisokatra nanomboka androany kosa ny fivoriana ara-potoana voalohany hatrehan'ireo parlemantera rodota tamin'ity taona ity izay aharitra 10 andro. Satria vaovao arahanao mazava ho azy ao anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao anarak'izany hatramin'ny farany. Fahafatram-bakisiny Covishield miisa 5 alina sy 2 hetsy no avy eto Madagasikara amin'ny zoma fa 7 ny volana May ho avy izao raha ny fampahafantarana nataon'ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hanomboka ny 10 May ny fanaovana ny vaksiny ho an'ireo mpiasa ny fahasalamana sy ny mpitandro ny filaminana ary ireo olona marevo izay voarakitra ao anatin'ny registra ny Madia. Nampiomana sady amin'ny mety sy ny tranga tsy irina na effet indésirable aorian'ny fanaovana ity vaksiny ity ny tale général ny sapandrara misahana ny fisorohana ny ara-pahasalamana na izany aza dia nambara ny fa mahomby sy azo antoka ny Covishield vaksiny ny arahana napaka tamin'ny vovonan'ireo manam-pahaizana momba ny fitsaboana eto Madagasikara. Araka ny fanambarany ministry ny fahasalamana tamin'ny alahady lasa teo dia ho tonga eto Madagasikara amin'ny 7 May ho avy izao ny andiany voalohany amin'ilay vaksiny Covishield. Miisa 5 alina sy 2 hetsy ireo vaksina farana ka tahaka izao ny fandaminana amin'izany. Manomboka amin'ny 10 May ho avy izao, izany hoe amin'ny alatsinainy ho avy io no anomezana ny fatram-bakisiny voalohany ho an'ireo sokajin'olona efa napetraka tany am-boalohany isitraka ity vaccination ciblé ity. Any amin'ny 7 May kosa no anomboka ny an'ireo zokiolona sy ireo manana arety mitaiza maniry isitraka izay vaksiny izay. Ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana
ho an'ny mpitandro ny filaminana ary ho an'ireo zay misoratra anarana eny anivon'ny Amadia zay ao anatin'ny registre ny Amadia zany dia manomboka ny 10 Mai 2024. Ho an'ireo zokiolona sy ireo olona manana arety mitaiza zay tsy ao anatin'izay Amadia zay dia misoratra anarana eny anivon'ny CSB ka rehefa azo ny listan'izy ireo dia manomboka amin'ny 10 Mai 2024 ny fanombohan'ny vaksiny. Fatram-baksiny indroa miantaona, izany hoe dose miisa 2 no miantoka ny fahombiazan'ny Covishield. Ampiatra izany ny fanjakana malagasy. Raha ny fanadiadiana nataondreo manampaizana dia 3 volana aoriana andraisana ny fatram-baksiny voalohany no tokony hanaovana ny vaksiny faharoa amin'ity Covishield ity. Amin'ny alalan'ny tsindrona no andraisana ny Covishield hoy ny tale jeneraly ny fisorohana ara-pahasalamana. No io fampidirana azy mivantana io indrindra no tokony homanana amin'ny mety sy ny effet secondaire na ny effet indésirable, izany hoe tranga tsy nirina, misy eo aoriana ny fanaovam-baksiny. Tsy misy fiantraikany amin'ny mahazo antoka ny Covishield nefa izany, hoy ny tompony andraikitra. Dia hitantsika rehefa atao vaksiny olona anankiray dia mety isy ireo amin'ny teny frantsay effet indésirable, modéré na légère. Filaza azy mety marary an-doha, mety manakotsako ny vatana indraindray, mety misy ny mety mandoa kely, mety misy ihany koa ireo azo lazaina hoe marary eny amin'le toerana natao tsindrona satria tsindrona ozintsika ilay vaksiny, mety misy hafanana kely, zany hoe eo amin'ny 2-3 andro eo dia afaka zay efa misy fanafody ohatrany mampiasa paracetamol ohatra manalan'izany mety ho fanaintanany izany. Dia ireny zany dia miezaka ny fitondram-panjakana efa hisoroka an'ireny sady amin'ny fametrahana an'ireo fanafody mety andraisana tanana ireny effet secondaire grave izy ny fiteny. Vaksiny miisa 4 dia ny Pfizer, ny Covishield, ny Johnson & Johnson ary ny Sinopharm no ny vinavinaina ho safidian'ny Madagasikara tany am-piandohana. No ny fahombiazany sy ny antoka amin'ny mahafanefitra azy dia ny Covishield no naharesy lahatra ireo manampahaizana sy ny fanjakana malagasy. Ireo olona hisitraka ny Covishield dia ny voalohany manomboka amin'ny alatsinainy dia tsy niterena raha ny fanazavana hatrany ary tsy hampandoavina vola. Piasan'ny fahasalamana efa nahazo fiofana manokana ihany koa no anindrona ny vaksiny hoy hatrany avy eo anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Nitondra fanazavana mahakasika ny fitaraina ny mpiandry marary iray teo anivon'ny trano fandraisam-bahiny nivadika ho hôpitaly Lève Hotel ny avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka nambara ny tompon'andraikitra fa nisy ny olana teo amin'ny fandaminana anatiny teo anivon'ny ministera tamin'ny fanokafana ireo CTC vaovao. Ireo dokotera efa zadra rano no kasaina isana izany manameloka ny endrika fanararotana ataon'ny mpiasan'ny fahasalamana kosa ny fanjakana etsy agilany tranga izay tsy azo idivirana amin'izao fotoana izao hoentin'ny fenoaja Ariana sy Anjara Kotonorainy atao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity ary ny Antsipriana izay vaovao izay. Nanambarany teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa nisy olana ny fandaminana ireo mpitsabo mandray an-tanana ireo marary eny anivon'ny CDC 19 sy ny trano fandraisam-bahiny mandray marary ny Covid-19 ny farany herinandro. Naharay fitaraina izay tato amin'ny fampahalalam-baovao omaly fa tsy nisy mpitsabo mpiandry raharaty eny anivon'ny hôtel Hôpital 19 Lève Hotel Andavamamba ny farany herinandro izay mbola no amafisina tamin'ny antso Antariby omaly alina ihany. Marary efapolo tsy misy mpitsabo mpiandry raharaha mandray an-tanana hoy ny fitarainana. Mpianatra ho mpitsabo roa no ny antsoroka ny fikarakarana ireo marary ireo. Nanazava ny antony olana ary ny mpanotsaina ara-teknika eo anivon'ny kabinetra ny ministera ny fahasalamam-bahoaka tafaresaka taminay. Nisy fotoana tokoa tamin'ny farafaran'ny herinandro iny somary nisy olana kely tsika te-hampandohana aloha tonga dia tsika hoe tsy hoe akory tsisy mpiandry raharaha tao tena misy ary tao mpiasa fa tsy fahampiana nga dia azo ekena hoa nisy tsy fahampiana teo amin'ny mpitsabo na médecin
nisy lamina kely natao zany a dia teo amin'ny fandrindrana n'le izy no natonga an'izay olana kely zay fa tao anatin'ny fotoana fotsiny zay satria efa fantatra meloa le izy no le anton'le fanokavana an'le centre hafa dia efa nresahana le médecin avy any amin'le hôtel sasany a hoe andeha hanokatra le STS dia hosoloana olona hafa ny ato amin'le hôtel satria miara-mahitsitsika fa efa midina ny tahan'ny fahavoazana ny marary amin'izao dia nahena zany nisan'ny dokotera hiasa dia nakisaka anakary amin'ny STS ny dokotera tamin'ny centre sasatsasany. Misy ny fenitra ara-pahasalamana iraisam-pirenena tsy maintsy arahina mahakasika ny coronavirus. Pitsabo no natokana ho an'ny marary 7 araka ny fanazavana. Fampiandry marary ireny no nanambara tao amin'ny rindrina eo amin'ny Facebook fa angalan'ny mpitsabo mpanampy volan'ny marary. Groupe d'infirmières mitaky karama 600 000 FMG na 2 ariary par jour par personne. Manarotra ny fahalemen'ny sasany ary toetsaina tsy mitsinjo ny hafa sy ny ampitso. Na ny dokotera raha tsy mikarama an'izany dia rahanao an'izany daholo ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra. Tranga niseho tao amin'ny hôpitaly Bevelantanana. Mazava ho azy ho amin'ny ministera fahasalamana izay efa baiko azy izay na ho amin'ny fitondram-panjakana mihitsy koa fa miady amin'ny kolikoly zany zavatra resanao zany endrika kolikoly zany raha misy zany hoe mpiasa maka vola amin'ny marary dia aza misalasala mihitsy mandefa any amin'le doléance na resaka amin'ny vatana aminay fa tena hoenjena ary efa misy efa tsy hoe naka vola tamin'ny marary moa zany fa misy tranga vitsivitsy no efa nakana. Mahakasika ny prime ireo mpiasan'ny fahasalamana sy mpilatsaka an-tsitrapo feno antota-taratasy sy ny asa ara-dalàna ihany no mandray izany. Nahazo ny anjarany ireo teo anivon'ny CHU Anosiala ny herinandro lasa efa nandray ny prime ihany koa ny teo anivon'ny CTC19 villageoire Andoha-Antampenaka. Fa manao antsoavy ny olavitry nasionaly dokotera miantso ireo dokotera rehetra tsy ankanavaka mba hifamintanana an-tsitrapo tsy misy tambiny ary amin'ny fotoana izay mahafaka azy asa amin'ireo hôpitaly sy tobi-pitsaboana samihafa natokana ho an'ny coronavirus. Fa nanao antsoavy mba hijerena akaiky ny zom-piasa ny eo anivon'ny Simpandroany mba betsaka amin'ny asa sy ny fitondrana ny mpiasa eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mihitsy no tsy ara-drariny amin'izao fotoana izao raha ny nambarany sekretera jeneraly ny Simba ary dia hoentiny rina Fanirososy Dolpha Rakotoniaina ny Antsipriany izay. Ny takiny mba hampitoviana ny zo sy ny tombontsotra ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny SINPA na ny syndicat du personnel administratif androany. Nambaran'izy ireo fa fitondrana ambatanila sy feno fianganana no misy amin'ny samy mpiasa amin'izao. Mifampidipiditra be ihany koa ny anjara asa sahan'ny olona iray ao anatin'ny ministera. Le zara-miangatra eo amin'ny resaka formation tena hita. Matetika eto anivon'ny ministera atsika dia misy formation maromaro fa tena betsaka dia ny teknika zavatra teknika eto zany say dia te hampatsiahy hoe misy ny formation azo atao momba ny développement personnel, management, ny administration, ny gestion des ressources humaines, travaux de secrétariat et d'archivage. Misy karazana formation be dehibe tokony ho sahantsika omena an'ireo personnel administratif tsika ireo fa variana loatra ve ngamba antsika amin'ny zavatra hafa. Fa ny zavatra tediavinay dia rehefa ohatra ka teknika no nametrahana anao dia alao teknika no atao. Rehefa administration nametrahana anao alao administration no atao. Ary rehefa finance nametrahana anao alao finance no atao. Njara lasa mampikatso an'ilay asa tokony ataontsika izay. Efa ela no nisy fitondrana amin'ny tanila teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka raha nambaran'ny sekretera jeneraly ny SINPA. Raisina ho tarazo mihitsy azy izany. Tsy ny mpitsabo irery ihany no tokony hisitraka tombotsoa raha misy fa ny mpiasa rehetra isan'ambaratongany mihitsy. Mifameno amin'ny fampandrosoana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka raha teo ny mpiasa rehetra. Noho izany tsy tokony atao ankilabao mihitsy ny fitondrana azy ireo. Rehefa misy ny fanaovana asa indrindrindrina amin'ny resaka secrétariat sy administration dia atsoina ireo personnel administratif. Rehefa misy kosa nefa ny fanomezana indemnité matetika dia adino izy ireo. Ary ny tena tokony ho izy raha nipetraka dia samy manana ny tompona ndraiky tsatsiray avy ny misahana ny teknika
ny misahana ny administratif ary ny misahana ny ara-bola. Eto anefa dia lasa olona iray izay heverina fa izy rery no misahana ny zavatra rehetrarehetra, tsy te hizara an'ilay fahefana sa tsy te hizara an'ilay tombontsoa fa dia ilay olona tompona andraikitra tokony hisahana ny ara-bola sy ny ara-administratif ambanina, dia lasa mandray baiko fotsiny na lasa tsy maneho ny hevony. Kanjo raha misy anankiray amin'izy ireo avoavo kely moa zany ny faripahaizana ka miteny hoe tsy mety zao ataontsika izao, dia tratra ny tsindro andrelena izy, voailika izy na ny aktivité eo anivon'ny sampanjara misy anazy ary tsy hainy akory hoe misy an'izany, dia lasa izay le fanirikiliana. Miandry ny fanapahan-kevitry ny tompona andraikitra mahefa amin'izao raharaha zao ny mpikambana eo anivony sy ny pa na eo azany efa izany tsy adininy ny nitondra teny fankasitrahana amin'ny natsiarovan'ny fitondram-panjakana ny adidy mavesatra iantsoroan'ny mpiasan'ny fahasalamana mandritra ny ady atao amin'ny valanaretina COVID-19 eto an-toerana. Araka ny efa nambara tao anatin'ny lohateny vaovao teo dia mitaraina ny olona manana marary tsaboana noho ny valanaretina COVID-19 fa ny antranony manaiky izy ireo fa tsy tokony iantehatra amin'ny fanjakana saingy ambarany kosa fa miopampana loatra ny vidim-panafody indrindra ny saran'ny fiandrasana marary takiny ireo mpitsabo-panampy. Olona iray mitsabo ny marary ny any an-trano ary no nanambara fa 2 alina sy iray hetsy ariary isaky ny olona iray isan'andro no tsy maintsy alohan'izy ireo amin'ny mpitsabo-panampy mangataka fifampitsinjovana araka izany ity olona manana marary tafaresaka tamin'ny ainarabarisosy anjara kotonorainy tamin'ity androany ity. Lasa fitadiavana fa tsy fitsinjovana ny ainy marary intsony no mitranga amin'ny fitsaboana ireo marary ny COVID-19 araka ity olona manana marary ity. Efa orovolana izay izy no nisedra fahasairanana lehibe amin'ny fitsaboana ireo fianakaviany voan'ny COVID-19 ireo izay tsaboana any an-trano ihany. 2 alina sy iray hetsy ariary isaky ny olona iray isan'andro no tsy maintsy aloha amin'ireo mpitsabo-panampy izay miisa 5 manaraka ny fitsaboana ireo ray aman-dreniny. Lasa ambony loatra, lasa mihoatra noho ny médecin spécialiste le coût-an'le nangatan'le infirmier tamin'ny 120 000 ariary par jour par personne izay hita hoe tena miopampana le izy satria lasa 24 millions d'ariary io zany anatin'ny ray volana. Nefa ianao ohatra anay zao marary dadako marary dia mamako marary, infirmier 10 ny ampiasanay, dia imagineo amin'izany hoe zay le zany fois 5 izy ny anana zany sarotra mandany fa mavesatra zany, dia mba misy zavatra tokony maromaritra iraisana kosa le izy fa tsy lasa miopampana loatra le izy dia tsy mety lasa mifamonitsika. Nisafidy ny hitsabo ny marary ny any an-trano ity raim-pianakaviana ity noho ny fahafenony ireo toeram-pitsaboana rehetra eto Antananarivo. Manaiky noho izany ity farany fa tokony hizaka samirery ny fitsaboana saingy nambarany fa miopampana loatra ihany koa ny vidim-panafody. Tsy araka intsony ny fitaovana hoentina mitsabo aza ka nalefa teny amin'ny hopitaly ihany ny iray tamin'ny marary. Nanantena fianana tamin'ny fandaniana izy ireo satria voalaza fa maimai-poana ny fitsaboana anefa mbola hialana vola daholo ihany izay fanafody ampiasaina. Le fanafody maimai-poana zao le izy misy zavatra gratuit be be amin'ny hopitaly, ny chambre, ny dokotera, ny oxygène etc. Sy ny fanafody fahitanay azy en tant que marary fanafody basika angambany le tena hoe mifandraika amin'ny coronavirus. Fa le coronavirus dia misy aretina hafa provoquer korotany ny vatanao, ny fonao lasa midoboka aingana be, lasa misy infection ny rein, ny aty peta be, lasa ny taux de sucre miakatra, ny tension miakatra. Dia reny zavatra reny vidina eny amin'ny pharmacie reny fanafody reny, ary misy fotoana tsy misy koa ny niveau pharmacie, tady ianao any ivelany pénurie le izy tsy misy. Dia ny fotoananay mitady fanafody misy fotoana zay nantapokandro ray manontolo, misy fotoana ray andro mbola tsy mahita fanafody miantso hatrany province n'aiza n'aiza. Dia zavatra izay mila jerena hoe le gratuité an'ilay fanafody zany hoe hatraiza ny fetrany satria miteraka aretina hafa be da be manodidina le resaka
mangataka amin'ny fitondram-panjakana raka izany ity olona manana marary ny covid-19 ity ny mba hisy ny fifampitsonjovana sy fitantanana ara-drariny amin'ny fitsaboana ireo marary ny covid-19 sy ankanavaka. Sarotra ny miatrika ny aretina satria efa nisera ihany koa izy. Tsy voatanisa intsony araka izany ny fandaniana teo amin'ny lafiny fitsaboana teo amin'ity raim-pianakaviana ity nandritra izany fotoana izany ka hatramin'izao mbola hitsabony ny ray aman-dreniny izao raha ny voalazany. Ny ampy 730 ireo olona fantatra fa mitondra ny tsimikaretina covid-19 eto Madagasikara tamin'ireo olona misa 3,700 natao fitiliana omaly araka ny antotanisa nivoaka androany tafiakatra 3,700 sy 3,000 amin'izao fotoana izao ireo mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly sy ny hôpitaly hôtel manerana nosy ka manana fahasarotana eo amin'ny sorotraretina ny 8 sy 300 amin'izy ireo. Olona 10 no lavy ny tsimikaretina rantatitra androany hatrany nampiakatra ny isan'ireo maty ny tsimikaretina hatramin'ny isiany covid-19 teto Madagasikara ho 2,700. Nisy kosa ny sitrana somatsara omaly izay miisa 2,700. Mitotaly 7,700 sy 7,000 sy 3 alina ireo efa voan'ny covid-19 nanomboka ny 17 ny volana martsa 2020 ka hatramin'ny omaly 13 ny volana may 2020 tamin'ny alalan'ny fitiliana efa vita miisa 4,700 sy 3,000 sy 3 alina. Dia ny ankono hiapitatsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena nanomboka nivoaka ny fihiboan'ny Frantsa nanomboka omaly dingana 4 nonarahana nafahan'izy ireo nivoaka tao anatin'izay fihiboana izay ny 13 ny volana may no niverina tamin'ny laoniny ny fiainan'ny Frantsay nambaran'ny filoha Frantsay Emmanuel Macron fa tsy maintsy miara-miaina amin'ilay varanaretina covid-19 ny tsirairay. Tsy ny fandraisana tanteraka ny valanaretina intsony no tanjon'ny Frantsa fa ny fiverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro. Raha dika tsotsotra dia ny fiara-miaina amin'ilay valanaretina no paikady ampiarina manomboka izao na dia mbola misy marary 505 aza eny amin'ny sampana famelomanaina. I Frantsa raha teo izay mbola ahitana tranga vaovao 3 alina vao marina isan'andro. Vonina izaka ny vokatry ity fanapahan-kevitra noraisiny ity dia ny fivoahana tanteraka amin'ny fihiboana ny fitondram-panjakana Frantsay raha ny fanazavana nataony Emmanuel Macron. Mifarana hatreo ny fizavana taratasy ahafahana mivoaka sy ny fivoahana hatreo amin'ny 10 kilometatra manodidina ny trano. Miditra an-tsekoly ny mpianatra ka ny tapany maraina an-tsekoly ary ny hariva amin'ny interneto. Tsy maintsy manamarina hatrany ny toe-pahasalamany amin'ny alalan'ny fanaovana fitiliana sy ny fitsapana maripana kosa nefa ireo mpampianatra. Fa tsy maintsy tafapetraka eny anivon'ny sekoly raha pitso dimeny comité de vigilance na ny komity mpanaramaso ny fahasalamana eny anivon'ny sekoly ary tsy maintsy manana izany avy ny sekoly tsirairay araka ny nambarany ministry ny fanabeazam-pirenena. Andraikitry ny komity ny mandray an-tanana ny fanaraha-maso ny ankizy any an-tsekoly mila manantona aingana ny CSB2 akaiky ny sekoly indrindra ny tompon'andraikitra raha misy tranganaretina mampiahiahy. Raha sanatria misy ny tranga voamarina dia tsy maintsy andraisana fehipetra na ny iray kilasy na ny iray sekoly araka ny toe-javamisy. Iverina an-tsekoly manomboka raha pitso ihany koa ireo mpianatra amin'ny kilasy manelanelana any amin'ireo faritra tsy mihidy. Isan'ireo afaka mamerina an-tsekoly ny mpianatra ho an'ny raha-pitso ny eo amin'ny faritra Iboeny sy any amin'ny distrika ny Nosbe. Ka misy lamina ara-pedagojika toy ny hoe azarazaraina vondrona ny ankizy any ampianarana na hoe groupe ohatra hoe ny maraina mianatra ny atsasany ny hariva mianatra ny atsasany. Zay zany dia efa endrika anankiray ahafahana zany mametraka an'izay elanelana sy geste barrière izay. Ohatra hoe fifampidimbiasana, ny fakandrifotra na koa fandaminana ny fivoahana na fidirana any an-dakilasy sy any am-bavahady. Eo ihany koa ohatra ny fanaovana cours théorique ny épreuve physique et sportive. Eo ihany koa ny tsy fiakaran'ny ankizy na ohatra hoe misy tranga anankiray ao anatin'ny kilasy anankiray na tranga anankiroa dia ny ka contact ao anatin'ilay lakilasy tsy miakatra any ampianarana fa mianatra any an-trano dia misy lamina napetraka isaky ny sekoly miaraka amin'ny comité de vigilance ny amin'ny fanomezana lesona.
fa fitarainana 70 no voarainy teo anivony fikamban'ny sendika ny mpampianatra eto Madagasikara nangonina tao amin'ny tambazotra Tserasera. Fitarainana mahakasika ny tsy fandraisana ny tampikarama. Nakaiza hoy ny PASEM ny vola mitetina 5.20 tapitrisa dolara Amerikanina fanampiana ny fampianarana nandritra ny ameana ara-pahasalamana voalohany. 703 ireo mpampianatra mbola tsy nisitraka ny tampikarama hatramin'izao fotoana izao. Mpampianatra manao ahoana ihany no afaka misitraka ilay fitaovana informatika na tablette. Manambara ny sendika fa sarotra ny anarenana ny fampianarana izay voasembatsemba ny ameana ara-pahasalamana. Fa miato manomboka ny alarobia ho avy izao ka hatramin'ny 4 ny volana May ny sidina anatiny rehetra araka ny fanambarana navoaka ny tsaradia fanamafisana ny voalaza ny flo ny alahady lasa teo. Anisany nitarika ny naparitaka ny tsy mikaretina COVID-19 any amin'ireo faritra mantsy ny fisiny ny fisokafan'ny sidina anatiny antony nandraisana izay fepetra izay ary dia miatra mandritra ny 5 andro manaraka. Roa andro taoriny ny kabary ny flo napafantatra ny tsirairay ny tsaradia fa hiato hanomboka ny alarobia fa 5 May ka hatramin'ny 4 ny volana May ho avy izao ny sidina anatiny. Mitohy hatrany kosa fa tsy voakasika izay ny sidina mpitatitra entana sy ny sidina nahazo alalina ny tontra marary araka ny fanazavany ny tsaradia hatrany. Fepetra vaovao hafa no raisy ny flo ny alahady lasa teo ary miaditra mandritra ny 5 andro manaraka ny fampiatona ny sidina anatiny raha toa ka nitohy hatrany ny sidiny anatiny teo aloha. Tsy nametra ny fotoana iverena ny sidina anatiny anefa ny flo ny alahady lasa teo. Saingy no tanan'ny tsaradia ho ao anatin'ny 12 andro ny fampiatona ny sidina rehetra. Anisany nahatonga ny fiparitahan'ny tsy mikaretina COVID-19 any amin'ny faritra hafa ny fisian'ny sidina anatiny ka antony nandraisana izao fepetra izao ny flo. Efa misy ny lamy manatiny entiny tsaradia ho an'ireo namandrika toerana mialoha raha ny fanazavana. Andrasana oriny 5 andro manaraka kosa ny fepetra mahakasika ity sidina anatiny ity. Fa nisokatra nanomboka androany ny fivoriana ara-potoana voalohany atrehan'ireo parlementera roa tamin'ity taona ity io tolakandro ny onivy ny antenumeran-dolona izay notanterahana tetsy Anosikely. Niavaka kosa ny an'ny antenumeram-pirenena izay natao io maraina io tamin'ny alalan'ny fivoriana ampitaindavitra nampiasana ny teknôlôjia. Nambara ny Christine Razanamahasoa loha birao maharitry ny antenumeram-pirenena fa tsy maintsy noraisina ny fanapahan-kevitra anaovana ny fivoriana amin'ny alalan'ny visioconférence noho ny fisiana tranga COVID-19 hatrany. Tamin'ireo solombavam-bahoaka sy mpiasan'ity androm-panjakana ity tahorin'ireo fivoriana no tanterahana hatramin'ny hatrehana ny valana retina ho aratsika ny antsibriana izay. Amin'ny mahalanonana ofisialy azy dia ny alohavana iram-pirenena ny famokafana ny fivoriana ara-potoana ireo solombavam-bahoaka na dia tamin'ny alalan'ny fampitandavitra azy amin'ny nanatanterahana izany. Ny aingaveny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza ihany ny fandrindrana ny fanomezam-pitenenana ary ny solombavam-bahoaka tsy niotry ny 10 tonga teny antoerana. Avy any hatranony kosa ny filohan'ny antenumeram-pirenena Christine Razanamahasoa no nanokatra ny fotoana tamin'ny alalan'ny fanomezam-boninahitra ny député Giscard Adriano izay lavo n'ity valana retina ity vao tsy ela akory izay. Novakiany mpitantsoratra ny andin-dalàna ao anatin'ny lalam-pandrenana mifehy ny fivoriana ireo solombavam-bahoaka avy any an-trano ihany koa io. Tsy toy ny an'ireo loholona izay nanokatra ny fivoriana teny amin'ny lapan'Anosikely io tolakandro io. Manazava ny antony tsy maintsy nirosoana amin'ity fivoriana ampitaindavitra ity ny filohan'ny antenumeram-pirenena. Ty sitrapona aingitraingitra kory sanatria ny antony irosoantsika amin'izao fivoriana ampitaindavitra izao. Voamarina mantsy fa isaky ny fotoam-pivoriana dia misy hatrany ny solombavam-bahoaka sy mpiasa ny antenumeram-pirenena voan'ilay aretina ary tao mihitsy aza araky ny voana hitantsika teo na fohy ny ainy noho izany. Isika solombavam-bahoaka nefa mpivezivezy any amin'ny distrika na voafidy atsika izay tsy maintsy mandalo tanàna maro ka sao sanatria
tsihitsika indray no fitaovana hamindra ny aretina eto amin'ny Madagasikara nositsika satria ny fitaom-pivoriana ara-potoana dia didiny lalam-pandrenana tsy maintsy atao araka ny andininy fahadimy amby fitopolo izay mbola nivakina teo. Samban'ireo député vao ampiasa ny teknôlôjia avolenta entina anaovana fivoriana lehibe tahaka izao. Nambarany filohan'ny Birao maharitra fa mety hiteraka fahasahiranana ho an'ireo solombam-bahoaka sasany izany saingy tsy maintsy rosony. Ty ho sarotsarotra amintsika ihany izany ety ambolohany nefa mino aho fa tsy ho ela dia ho zatra afehy tanteraka ity fomba ity isika. Ny fiainana moa dia fianarana mandrakariva ka araraotina izao tranga izao ahaizan-javatra ary ho raisitsika amin'ny lafitsarany atrany ny zava-misy rehetra. Manoloana izany indrindra dia isy tolo-pe-kevitra na proposition de résolution mbola hodinitsika miaraka ho fanatanterahana ity fitaom-pivoriana ampitaindavitra ity dia ampitaitsika any amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana izany akana ny heviny ka ho hitatsika eo ny valiny. Ny antso ireo solombam-bahoaka indray anjara mavitrika sy ifantoka ato anatin'izao fivoriana ara-potoana ampitaindavitra izao i Kristina Razanamasoa. Raha ny fanazavana nentiny dia ezahana ampiarina sy ho hajaina avokoa ireo fitsipika anatiny mifehy ny antenimera-pirenena tahaka ny fahafahan'ireo député rehetra mifidy ara-dalàna ny volavolan-dalàna na ihany koa ny fahafahan'ny daholobe manatrika ny fivoriana azony rehetra hatrehany. Ny ministeran'ny toe-karena sy ny voly, ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ny ministeran'ny serasera no fantatra fa niaran'ny salahy amin'ny fiatrehan'ireo solombam-bahoaka ny visioconférence ao anatin'izao fivoriana ara-potoana voalohany izao. Fa araka ny voalazany lalam-panorenana dia aharitra 10 andro ny fivoriana ireo antenimera rotota. Maromaro ny asa miandry ireo olom-boafidy mandravitra ny fahefana mpanao-lalàna ao anatin'izay. Isan'izay ary ny vary mangatsiaka n'ireo solombam-bahoaka momba ny fanakatonana ireo fifanarahana momba ny findramam-bola ao anatin'ny RCR eo ihany koa ny fandaniana ireo volavolan-dalàna vaovao tahaka ny fananganana ny voamera anao fanadiadiana momba ny fanondranana volamena ho an'ny Anosikely kosa indray dia miandry ireo loholona ny fanakatonana ny fakatoavana ny fanomezana alalana amokatra sy hivarotra ny toaka gasy ny santionan'ireo ary no entiny rindra tahiry sy rivinirina teka leo amintsika. Saika nanatrika ny fanokafana ny fitaom-pivoriana teny amin'ny antenimera-ndolona ny mpikamban'ny governemanta tarihin'ny Prime Ministre Tsay Christian sy ny solotenan'ireo androm-panjakana Isatsokajiny. Eny Anosikely no hiatrehan'ireo senatera ny fivoriana ho an'ny 750 andro manaraka saingy ao anatin'ny fanajana ireo fepetra sakana rehetra. Asa miandry ireo olona ny fandiniana ireo volavolan-dalàna miisa 9 efa nankatoavy ny teny Tsimbazaza. Isan'izany ny satamfeny mpanohatra sy ny antoko-mpanohatra, eo ihany koa ary ny fandiniana ny fahalalana ny famokarana sy fivarotana ny toaka gasy. Ao ihany koa ny volavolan-dalàna izay mikasika indrindra momba ny ordre des géomètres experts à Madagascar. Ao ny volavolan-dalàna mikasika ny procédure de reconstitution des documents fonciers et topographiques. Ao ny volavolan-dalàna mikasika ny statut des enseignants-chercheurs et des enseignants de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Ao ny volavolan-dalàna mikasika ny autonomie des universités et des établissements publics d'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Ary ao ny projet de loi 011-2020 du 8 décembre 2020 portant loi de la règlement 2017. Mbola mety misy koa anefa ny volavolan-dalàna mbola mety ho avy.
ho an'ireo solombam-bahoaka kosa indray dia anisan'ny varimangatsika ny volavolan-dalàna momba ny politika nasionaly ho an'ny kolotsaina ny fankatoavana ny fifanarahana mahakasika ny FCR sy ny findramam-bola ho famalina ny ameana avy amin'ny BADEA. Volavolan-dalàna vaovao hodiny an'ireo député ny feikevitra fananganana ny voamera-panadiady momba ny asan'ireo mpandraharaha eo amin'ny fifandraisan-davitra. Ny fananganana ny voamera parlementera isana ny fanondrana volamena. Ny fiainona ny tatry ny asan'ny voamera panadiady natsangana anaramaso ny orinasa Ravinala Airports ary farany ny andiniana ny asan'ny voamera misana ny fiampangana eo anivony HCJ. Nanambary Christine Razanamaso fa anamafy ny fanaramaso ny fahefanam-panatanteraka ihany koa izy ireo. Tsy ataontsika ambanin-javatra koa nefa ny fanaraha-maso ny asan'ny gouvernementa raha hita fa mitombo mantsy ny fahefany mpanatanteraka ao anatin'izao vanim-potoana hamehana toy izao dia tokony hitombo toraka izany koa ny fanaraha-maso ataony fahefana mpanao lalàna. Koa manentana ny komisiona maharitra tsirairay eo amin'ny sehatra misy azy ireo tsirairay avy mba hilofo amin'izany asa fanaraha-maso izany. Ankoatr'ireo dia asa miandry ireo parlemanta roa tota ny fianona ny tatitra mahakasika ny fanatanterahany gouvernementa ny asany. Eo ihany koa anefa ny momba ny fanitsiana ny teti-bolam-panjakana dia ny LFR andrasana ny fandaniana tety andro mamaritra ny lahadinika ho an'ny 80 andro hatrehan'izy ireo ity fivoriana ara-potoana voalohany ity. Manam-pikasana ny ametraka andiany fahatelo amin'ny tetikasa PIC na pôle intérêt de croissance ny fitondram-panjakana izay miara-miasa amin'ny banky iraisam-pirenena. Tanjona hatrany ny anetsika ny fampiasam-bola tsy miankina sy ny ampiroboroboana ireo orinasa madinika sy salatsala ny amina faritra nokendrena manokana eto Madagasikara. Natao ny fanindry andalana tamin'ny programa NASA ho an'ny fisandratany Madagasikara na ny plan émergence de Madagasikara moa ity tetikasa ity. Mikendry ny sehatry ny fizantany sy ny fandraharahana eo amin'ny sehatry ny fiompiana sy ny fambolena ary ny sehatra arakajy mirindra na numerika ny tetikasa ka ny faritra Anosy, Diana, Atsimo Andrefana, Analamanga sy any amin'ny Nosy Sainte Marie ary amina faritra Tsinanana manaraka ny lakan-drano Pangalaniny no iompanany. Dian'izao dia efa mihevitra sahady ny mety ho vokatry ny tetikasa eo amin'ny sehatra sosialy sy ny tontolo iainana ny fitondram-panjakana ka nanomana drafitra sy paikady entina miatrika izany. Ny tranokala PIC teboka MG no natokana hijerena ireo atotan-taratasy ireo. Raha ny tetikasa PIC manokana dia efa tafapetraka tao anatin'ny 12 taona izay. Niarahana ny asa tamin'ny banky iraisam-pirenena ny taona 5 hatramin'ny taona 14 no nametrahana ny andiany voalohany ka vola 720 tapitrisa dolara no nampiasaina tamin'izany. 50 tapitrisa dolara kosa ho an'ny andiany voalohany amin'ny PIC 2 tamin'ny taona 5 hatramin'ny taona 7 ary 70 tapitrisa dolara ho an'ny andiany faharoa amin'ny tetikasa ity ho an'ny taona 7 hatramin'ny 13 ka olona mahery ny 3 hetsy no voakasika mivantana tamin'ny tetikasa. Ambara fa natao mifanindran-dalana tamin'ny drafitra plan émergence pour Madagasikara na ny drafitra fisandratany Madagasikara ity tetikasa ity. Hatreto raha efa nilaza ny filoham-pirenena tamin'ny volana martsa fahefa vonona io drafitra io dia andrasana hatrany ny fampahafantarana izany amin'ny olom-pirenena. Tsy isan'ireo faritra enina mikatona ny faritra Atsimo Andrefana saingina indray fanapahan-kevitra manokana mbola ampitsahatra ny fampianarana amin'ny ankabeny ireo tompon'andraikitry ny CRCO any an-toerana ny kilasy mpanadina na irery ihany koa arak'izany no afaka manohy ny fianarany any amin'ny faritra Atsimo Andrefana fa ny mpianatra rehetra dia mbola miandry toromarika avokoa no ny fahitan'izy ireo ny fiakaran'ny tranga vaovao any an-toerana moa no nandraisana izay fanapahan-kevitra izay ary hoentiny Ainarabarso sy Stéphane Rakotomalala ny antsiprian'izay. Nanapa-kevitra ny CRCO Atsimo Andrefana miaraka amin'ireo tompon'andraikitry ny fampianarana rehetra ny an-toerana fa mbola tsy misy mianatra avokoa aloha ny mpianatra rehetra ankoatra ny kilasy mpanadinana no ny fahitan'izy ireo fa mbola tsy mitsahatra mitombo ny tranga vaovao ny COVID-19 any an-toerana. Tsy ao anatin'ny faritra enina Itoliara na ny faritra Atsimo Andrefana
fa noho ny fivoarany aretina ato anatin'ny faritra atsimo andrefana dia nanapa-kevitra ny CRCO eto anivon'ny faritra fa tena mbola enjana ny ady amin'ity aretina ity raha ny tranga isaky ny distrike ato anatin'ny faritra atsimo andrefana no nojerena sy ny vinavinaina sy ny visavisaina tato anatin'ny fivoriana dia nanapa-kevitra ny rehetra tao anatin'izay fa miditra mianatra ny mpampianatra ny mpianatra ny mpampianatra ho any amin'ny classe d'examen rehetrarehetra fa ny classe intermédiaire dia mijanona kely fa ho hita ho ihany ny fandaminana arakaraka ny fivoarany zava-misy eto amin'ny faritra atsimo andrefana. Mbola tsy voafaritra mihitsy noho izany ny fotoana ahafahan'ireo mpianatra miverina any an-tsekoly raha nambarany gouvernoura ny faritra atsimo andrefana. Ny université kosa no mety hisokatra tsy ho ela ny fampianarana araka ny fifampidiniana izay nataon'izy ireo ny araka tamin'ny ministera ny fampianarana ambony. Rehefa ny fandinika amin'ny avy any amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fampianarana éducation nationale dia tapaka ary zany fa hiverina tsy kelikely ny fampianarana ato faritra atsimo andrefana. Ho an'ny fampianarana ambony dia hajaina hatrany ny elanelana dia misy hanomboka tsy kelikely misy note de service moa zany agny amin'ny président d'université am'izao tsika miteny zao dia gnazo lazaina zany dia hiverina amin'ny date zay ho afisevany président d'université ny fampianarana ao amin'ny ato amin'ny université antoliara ka eto zany dia manentana ny mpampianatra mpandraharaha sy ny mpianatra ato amin'ny université antoliara mba ho vonombonina fa ato dia hiverina fampianarana fa hatao manaja ny fepetra ara-pahasalamana zany. Ankoatr'izay dia mbola miatra avokoa ireo fepetra rehetra iadina amin'ny valana aretina Covid-19 izay noraisiny teo anivon'ny CRCO atsimo andrefana manokana. Miampy ireo nolazainy filoham-pirenena tamin'ny alahady lasa teo. Ivoaka raha-pitso manerana ny Madagasikara ny DVD original mafanatratra izay novokarin'ny Alpha Prod ary ao ato anatin'ity fanadihadiana dogavaritra ity ary ny Antsipriany izay. Tsy ampenao ny lehilahy telo efa vononao. Raha ampitso no ivoaka manerana ny nosy ny DVD original n'ilay sarimihetsika malagasy mitondra ny lohateny hoe mafanatratra. Entiny mpamokatra Alpha Prod anomezana fahafampo ny mpankafy rehetra. Ivoaka raha-pitso zany le DVD original mafanatratra alarobia 5 mai le izy tonga dia manerana nosy ohatran'ny mahazatra ihany. Tsy faina amin'ny vidiny 3,000 ariary ity DVD original mafanatratra ity raha 2,000 ariary hatrany no namoahana ny DVD original rehetra teo aloha. Anton'izany ny fiovan'ny kalitao teo amin'ny lafiny rehetra ny atsara avokoa raha ny nambara ny mpamokatra. Anankiray zany vaovao lasa 3,000 ny DVD original raha 2,000 izy teo aloha. Ny anton'izany dia noho ny fivoriana i trano-mpamokatra zany hoe andaotsika anao zavatra tsara fa efa mitaky zavatra tsara ny mpity film malagasy amin'izao fotoana izao dia ho hatsaraina manomboka any amin'ny tantara ny côté teknika indrindra zany ny CD izay omenan'ny mpanjifa satria raha taloha dia ohatr'izao ny DVD nomena ianareo dia modina sina cachet fotsiny zao ny original zany efa mba lasa ohatr'izao ny ao anatin'le CD zany io dia izay zany aloha tena anisan'ny ray mampiavaka be anazy dia ao anatin'io misy ny fivondronanay ao anatin'ny APFM fikambanan'ny mpamokatra sarimihetsika malagasy izy io hiara entana izay na amin'ny piraty na amin'ny zavatra tao rehetrarehetra zany. Marina fa efa nanomboka tamin'ny herintaona no nontontosaina ny sarimihetsika malagasy mafanatratra ary tamin'ny volana desambra 2024 no efa vita tanteraka saingy mbola tsy afaka navoaka tanaty efitrano fijerena horonan-tsary noho ny amehana ara-pahasalamana. Efa nisy anina izany aza ny fikasana hanatanteraka izany atao amin'ny plaza Ampefloa iray volana lasa izay.
Isy ny fampisehoana lehibe amin'ny endry miavaka iarana amin'ny Antatiana amin'ny sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny 4:00 aty Madagasikara ary andeha mivantana amin'ny fahitalavitra Dream sy ABC amboara-pahatsiarovana ny Indrina Ramamonjy izay anisany namolavola ny Antatiana teo amin'ny tontolon'ny kanto ary tafaresaka dahoarantsika ato anatin'ity santionan'ny saretiara ny resadresaka izay nifanaovana tamin'ny Antatiana. Raha toa ka ela tsy eno i Antatiana teo amin'ny sehatry ny mozika amin'izao fotoana izao mikarakara sio miavaka izy. Teo amin'ny iray volana latsaka teo izay i Antatiana no nanomana ny hetsika amboara-pahatsiarovana ny Indrina Ramamonjy izay anisany mpamorikirany nanomboka teo amin'ny fahafito taonany. Ela tsy hita fa tsy mipetraka any an-tanindrazana intsony fa aty Suisse mipetraka miaraka amin'ny vady aman-janako efa mahery 20 taona izay. Ia, mbola mihira foana fa mahalana amin'le efa miasa sy mitaiza mianatra koa akaikin'izany dia somary betsaka ny zavatra atao dia mahalana misy izao moa izany dia tsahatra daholo aloha ny tournée sy ny fampisehoana fanao hatramin'izay. La pluie, ny hirako, aleko ny sy ireo hira hafa samy nahafantarana ny Antatiana avokoa. Amerina ireo hira nahatsiarovana azy Antatiana amin'ny sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny 4 dia Madagasikara fa indrindra ireo hiran'izay nosoratan'ny Indrina Ramamonjy. Andeha mivantana amin'ny fahitalavitra Dream sy ABC niseho amin'ny sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny ora io. Le hetsika atao amin'ny sabotsy 9 May zany natao ho fanomezam-boninahitra sy fisaoran'Andriamanitra noho ny andadanay zany hoe karazana hommage ny Indrina Ramamonjy izay PIA sady auteur-compositeur manager no dada toaka ihany koa dia hisy rindran-kira, hisy rakitsary kely, hisy hommage ataon'ny olona maromaro izay zany fisehoany dia misy surprise hafa koa izay nomanina. Maharitra eo amin'ny adiny 1 sasany adiny 2 zany hoe tahaka ny fampisehoana mihitsy zany satria rehefa manao fampisehoana izay dia ohatr'izay koa ny halavana zany dia araka ny teneniko teo moa zany dia misy sehatry ny hira, misy be dia be ny zavatra atolotra ao fa dia manasa antsika hanatrika izany. Live zany afaka jerevana mivantana amin'ny Facebook sy amin'ny YouTube dia afaka arahana ihany koa amin'ny fandarana amin'ny Dream sy ny ABC. Anisany namolavola ny Antatiana nanomboka teo amin'ny fahazazany Indrina Ramamonjy. Saika Indrina Ramamonjy nanoratra ny 70 isanjato ny hira ny Antatiana nanomboka izy 7 taona mandra-pahalehibeny. Nampanantena ireo mpakafy azy Antatiana fa hanao izao amboara-pahatsiarovana ny Indrina Ramamonjy izao. Araka lazaiko teo moa zany dia izy ny mpanoratra ny hirako izy no hatramin'izao vao nanomboka ny hira tamin'ny fahafito taonako dia izy koa ny PIA zany hoe izy no
mandamina rehetra rehefa misy fampisehoana na misy zavatra karakaraina na ny tanindrazana na aty ivelany dia izy daholo no miandraikitra n'izay zavatra izay. Izany hoe tena akaiky be na resaka ara-pianakaviana satria raha lahy ny dadako ihany koa izy angambany mbola tsisy an'olo any dadanay vao naindrina Ramamonjy aloha hatramin'izao na tsisy an'olo azy mihitsy fa izany efa mamorona hira tsikelikely fa mbola tsy ahasolo azy koa fa ny eritreritro izany hoe ny projetako manaraka dia hamelona ny hira taloha rehetra efa natao hatramin'izay. Izay izany projetako amin'izao. Ny fanentanana angamba dia manentana antsika rehetra ho an'izay afaka hijery moa izany ny live ho fahatsiarovana ny Indrina Ramamonjy hommage dia atolotra daholo izany ny fahatsiarovana rehetra izay niarahana mianaka nandritra ny voalohany ka hatramin'ny farany dia ho fisaorana an'Andriamanitra ihany koa dia mety hafinaritra ny fotoana tsy hoe hommage fotsiny fa afaka miara-midera isika mamerina an'ireo hira rehetra taloha hatramin'izay mba ho voninahitran'Andriamanitra. Tahaka ny fampisehoana kely mihitsy izany ilay izy. Dia ny asabotsy mamerina ny fotoana ny asabotsy izao 8 Mai amin'ny 3 ora aty ivelany sy amin'ny 4 ora any Madagasikara. Nampanantena ihany koa i Antadiana araka ny tafatafa ny arahana taminy fa hanohy ary hamelona ny hira nahafantarana ny Indrina Ramamonjy izy izay nindao sy ny fahafatesana iray volana lasa izay noho ny tsy mikaretina Covid-19. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ny tifitra vararaka ireo mponina tao Kodiel Burkina Faso vao maraina omaly ireo mpanao asa fampiroroana 30 hatreto ny isa ofisialy nivoaka isan'ireo olona maty nandritra ny fanafiana isan'ireo nodimandry ary ny lehiben'ity tanàna kely iray ity ary mpiasa ny fahasalamana miisa 2 nandrobatsena sy ny fivarotam-panafody ary nitondra ireo omby ireo mpampiorohoro voalaza ireo ary dia hoentina atao anatin'ity fanadihadiana ity ny antsibrian'izay. Le terrorisme a encore frappé au Burkina Faso. Fanafiana mitampiadiana mahery vaika izay no nisy tao Kodiel, tanàna kely amin'ny ilany atsinanan'ny Burkina Faso, 30 farafahakeliny ireo olona laviny balan'ireo mpampiorohoro. Nandefa fampitam-baovao ny tompon'andraikitra ara-panjakana taorian'ny zava-niseho, nanambara fa olona mitampiadiana tsy fantatra ny mombamomba azy no nanafika ity tanàna ity. Fivarotam-panafody sy tsina no norobain'ireo mpanafy, lasan'izy ireo ihany koa ny biby fiompy rehetra. Iray andro mialohan'ny niseho ny fanafiana efa nampandreny tompon'andraikitra ny mponina amin'ny fisiana andian'olona tsy fantatra mirongo fiadina, miodiody manodidina ny tanàna. Niseho ity trango ity herinandro taoriny ny fanafiana tanàna kely iray tany amin'ny ilany avaratry Burkina Faso. Mpanao gazety Espagnol roa sy mpiaro ny tontolo iainana Irlandais iray no maty ny mpampiorohoro nandritra izany. Nanomboka ny taona 2012 no tsy nitsahatra ny tombo ny asa fanafian'ireo mpampiorohoro tao Burkina Faso. Nisy tamin'ny taon-dasa ny fametrahana lalàna manome fahefana ireo sivily latsaka antsitram-po hiaro ny mpiara-monina. Toerana tena tandindomindoza ny manamona ny sistany iraisana amin'ny Mali sy Niger. Mponina 909 no laviny balan'ny mpampiorohoro hatramin'ny taona 2012. Burkinabe hatramin'ny ira-tapitrisa kosa no voatery ny findramonina tao anatin'izay. Omenanao indray ary ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rahabitso. Any amin'ny faritry Diana sy Sava ifandiminy raona sy ny masoandro ahitantsika ny maripana farany ambony any Diana 2-3 °C, ny maripana farany ambany kosa any Sava 3-20 °C. Amin'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka ho an'ny faritry Boeny sy Melaky ifandiminy raona sy ny masoandro, anorana kosa ny any Sofia sy Betsiboka. Ny maripana farany ambony 4-30 °C ho an'ny Boeny, Sofia, Betsiboka. Ny maripana farany ambany kosa ho an'ny Sofia, Betsiboka 15-20 °C, 4-20 °C any Betsiboka ary 15-20 °C ny any Melaky raha toka 13-20 °C any Boeny. Any amin'ny faritra Atsinanana loatra Mangoro, Analanjorofo ifandiminy raona sy ny masoandro, maripana farany ambony 17-20 any Antsinanana sy Analanjorofo, 19-20 °C loatra Mangoro.
ny maripana farany ambany 20 degré celsius avy any amin'ireo faritra telo ireo. Eto afovoantany ho an'ny faritry Ibongilava sy Itasy dia ho maloka ny andro araky ny vinavina mety ho toetry ny andro hatrany. Maripana farany ambany 9 degré celsius any Itasy, 20 degré celsius Ibongilava, 20 degré celsius ny maripana farany ambony any Itasy raha toka 20 degré celsius any Ibongilava. Ifandimy ny raona sy ny masoandro eto Analamanga sy Vakinankaratra na dia hisy ary ny orana kely ho an'ireo faritra roa ireo. Ny maripana farany ambony Analamanga 13 degré celsius raha toka 12 degré celsius i Vakinankaratra. Amorimany mahatsatra ambony Orombe, ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny Vadivavafitovinany sy Atsimo Atsinanana kosa dia ifandimy ny raona sy ny masoandro ary dia isy ny orana kely any amin'ireo faritra roa ireo. Maripana farany ambony 30 degré celsius any Atsimo Atsinanana raha toka 12 degré celsius ny maripana farany ambany. Hitantsika ny maripana farany ambany ihany koa ny mahatsatra ambony any 14 degré celsius raha toka 12 degré celsius ny maripana farany ambony ao mahatsatra ambony. Ho an'ny Menabe Atsimo Andrefana Androy ary Anosy dia ifandimy ny raona sy ny masoandro afana ny andro amin'ny ankapobeny satria ny maripana farany ambony amin'ireo faritra efatra ireo dia any Menabe 13 degré celsius, ny maripana farany ambany kosa dia 20 degré celsius. Hitantsika izany any amin'ny faritra Androy. Dia ny ankoary no manakatona ny logité toboko lahy sy toboko vavy ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao ho an'ny raha pitsindray. Velomary. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Dimy roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao hatramin'ny solobe horirika ilay fanta-daza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Shamsoul manolotra anao ny le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny le JT. Presto, maman, coucou. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kubaen manolotra ho anao ny le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.